Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Zazabodo, L'Exode. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Ditra. Nirina. Ralala. Olon-dravaka. Zomaminirina. Mponina. Christophe Rabearimanana. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa miharo vy. Andro fahafito. Ramose Mahery, inona no ataonao eto akaikiko eto? Mijery an-dry maka tsirony amin'ny torimaso eto ambony farafara eto aho akia ry malala. Vao nalany vary ndry tamin'ny atoandro dia vao mainka resy tory be ary tsy mifoha mihitsy raha tsy izao alina izao. Ndry ve izao mbola mazoto hisakafo alina rehefa avy eo? Ny kibon-dry aza mbola vokivoky be ny safosafoko teoko. Fa inona no mampivarahontsana an-dry e? Avia aty fa aza mitakoko eny an-doham-pandriana eny moa e! Ary aza hitsahana moa ny ondana fa manjary maty hasina. Mbola tsy naninona an-dry nge aho fa nandrotsirotsy an-dry natory fotsiny ry Mahaliana e! Nga ndry nahazo torimaso be toy ireny mba tsy nisafosafoko sy nomeko fitiavana? Efa ela izany ianao no natory teo akaikiko teo? Sa vao teo? Efa adiny dimy teo angamba izay. Resy tory adiny roa teo ndry an tamin'ny atoandro. Niditra tato amin'ny efitranontsika tato aho. Tsy naharitra nahita ny hatsaran-dry dia nisalobona niaraka tamin-dry tato anaty bodofotsy ihany koa. Dia izao hitan-dry izao. Ary esory amin'izay iny bodofotsy iny fa tsy iny foana ny kekekerina sy fikifikirana eo moa e. Mangatsiaka ka. Aza sintominao ny lambako. Eo moa fa tsy misy mangatsiaka izany intsony eo e. Ndry aza dia raha tsy mibokabeko. Eto aty iny. Tsia hoa a! Avelaonao aho. Avia re! Avia izany malalako izany an! Esory ireny akanjo manavesatra anao ireny dia manatona aty io kolokoloiko e! Mialà ianao fa aza misakorokoroka eo! Mialà hoa! Aza be loha ity! Tsy azo tambatambazana tsinona ka! Masosotra! Ary aza manasaro-javatra fa manaiky mora fotsiny dia tsisy haratra eto a! Ao fa mandeha ny fotoana e! Neny a! Dada! Ao! Vao andro vitsy no nandevenana anao dia efa manana anao sahady Rahety a. Tsy mety maty eto an-tsaiko ilay fotoana farany nanaovako veloma farany anao. Fony ianao ilay nifonosin-damba tao ambany rihana. Mila ho vaky ny foko tamin'ireny raha nanafosafo ilay vatana mangatsiaka anao. Mahatsiaro irery ankehitriny satria very namana. Ataoko ahoana ny hiaina tsy misy anao vadiko a? Ataoko ahoana? Ataoko ahoana ity tranobe sy ity vola be cent millions raha tsy eo intsony ianao hiara-tsambatra amiko. Rahety a, ho lasa adala ato aho a. Tsy ho vitako ny hipetraka irery ato amin'ity tranobe ity. Rahety a, Rahety a, manana anao ahy e. Coucou chérie! Dodo tsara alina? Mandimandina indrindra izany e! Nahazo hafanana ery ato anilan-dry. Mamy be ny fitia teto anilan-dry anakafy. Eo aloha ampiako kely ilay kaitamaka tamin'ny alina e! Mitady hanjavona sahady mantsy ilay tombo-kase teo amin'ny tendan-dry. Tsia! Miala tany fa marikoriko! Ray le ty e! Voala kosa ve ny vola tantely no vita ry Mahalala dia efa hifamaly sahady tsika roa? Aza manao an'izany fa manjary marary ny foko. Avia eto tratrako eto miondana izany zazabodiko izany. Misoa ianao e! Ary za aza sitromina fa tsy vadinao izany aho. Ha! Mbola nenenanao sao ataonao ahy zao indray andro any. Tsy moramora tamiko iny alina iny. Tsy ho vita mora koa valiny nandotoanao ny hasina maha olona ahy. Eo Andriamanitra nafay anao noho ireny fampijaliana nataonao ahy alina tontolo ireny. Tonia aloha e. Nandoto ny hasinao amin'ny ahoana ary ahy e? Atao inona ary fanambadiana raha tsy. Ah, marenina e! Ampidio any amin'i dadatoa sy nenitoa fotsiny aho fa tsy vitako ny hiondrika eo anatrehan'ny filanao ato isan'andro. Avereno ary ny vola be nalain'i nenitoanareo tamiko raha tsy tamany ry. Raha manana cent millions ry a, alefako mody any Vohitsita zao teny izao. Aiza rangahy ty nahitako izay cent millions omena anao a! Atero mody fotsiny aho fantatro. Za angaha no nifanaraka taminao fa tsy nenitoa bako? Ka tsy misy idiran'ny bako be tsony zany e! Enao zao no hitan'ny masoko eto fa tsy nenitoa anareo. Omeo ny volako dia avotsotro raha tsy zany dia mahareta hatramin'ny farany. Tsy manana aho, tsy manana omena anao aho. Ary aza mivazavaza fa mahakirina a! Bedaiko indray ianao fa ataovy a! Tsy misy ho azonao amin'izany intsony eo ramose a! Aleoko mandositra rehefa tsy sitrako eo ny hanatitra any amin'ny tanindrazako. Ndry! Fa mihazakazaka ho aiza koa iny? Adala ve ianao ry Malina? Tolomy ny biby dia any anaty ala mikitroka any ry a! Mbola dimy kilometatra miala eto ndry vao hahita ny lalam-pirenena raha ho tody any akory aza! Miverena ndry malaky! Miverena hoa! Oadray! Lasa ihany izy marina! Ndraso mihitsy aloha hitsangana eto am-parafara eto za sisa. Mahazo amiko iny androany. Taiza tokoa moa ilay petako iny napetrako? Hay, tena tiroir ty ka. Aleoko mahita anao maty toy izay handositra hiala ity trano ity ry Malina a! Ahy ianao no fantatro, ary ho ahy mandrakizay mandra-patapitry ny fofonainao. Malina! Malina hoa! Kay! Ny ranjoko! Tafiditra ny bala ny ranjoko. Kay! Marary be. Tsy afaka mamindra intsony aho. Izany ka! Ataovy ihany e! Ataonao fa nisangy mantsy aho nanenjika anao tany anaty kirihitra ala tany niaraka tamin'ity pilety ity a! Misaora ianao an'Andriamanitra fa tsy ny lohanao no nokendreko fa ny tongotrao fotsiny. Fa raha izany no nitranga, maty tsy tra-drano teo ianao. Marary ahy e! Ary aza minainaina fa sitrapony ianao e! Eto aty hoe jereko ilay tongotra voatifitra teo. Hay! Aza ampilesina mafy ohatran'izany fa marary. Ah! Io fa aza be kinaina izy. Tianao hanonitra ka izy io. Hay! Hay! Tena niletra be ilay bala. Io ho afaka raha tsy sokirina amin'ny zava-maranitra. Andraso vetivety eo aho fa haka alikaola sy antsy any an-dakozia. Atao inona? Hanesorana an'io bala milentika ao anaty ranjonao io fa atao inona indray e? Tsy maintsy esorina maty io fa tsy misy dokotera afaka hanala an'io izany aty anaty ala aty. Dia mihetsiketseha eo ambonin'ny canapé eo indray raha mbola mitady fanampiny. Tsy handefitra intsony aho fa tena ho vonoiko ho faty ianao raha mbola manandrakandrana mandositra eo a! Mampitandrina ahy izay! Kay! Tena mbola manaintaina ilay ranjoko voatifitra tany koa. izany aza nanana an'ilay anti-doza ity antra mihitsy fa ny loara manta ilay ranjoko naratra nanesorany an'ilay bala. Kay! Eo koa ity dia matory be ery nefa ny olona tsy mahavita mikipy na iray segondra aza. Hum! Miherotra sahalan'ny lambodia ity. Ny vavany amin'io misanasana ohatran'ny nangata-paraky. Laniny daholo koa ny sakafo hariva teo sady nahalany divay iray tavoahangy ilay dala. Aiza no tsy ho resy-tory be. Dray! Izany fofom-bezatra e! Poa! Tena tsy zakako izany fofona ratsy izany marina mafy ka! Hum! Inona tokoa moa izany no tsy hanararaotako mandositra indray amin'izao izy reniko nitory izao e? Sady olona mamy sy voky hatreny an-tenda kely koa ve hahavita hanenjika ahy akory? Hum! Amin'ny 10 alina izao. Hum! Tena handeha ahy rangaha a! Tsy lalany any lalany. Raha tena miasa tokoa izao Andriamanitra izao, moa ve Izy tsy hiaro ahy any? Eny na dia indray mandeha tsy miverina eo amin'ny fiainako aza izao. Hum! Hitsapa vintana farany aho e! Na tsy hahazaka aza ny tongotro roa. Sady raha ny tenin'ilay tsy valahara io dia dimy kilaometatra miala an'ity tanàna tsy fantatro anarana ity no misy ny arabe mivoaka any amin'ny lalam-pirenena. Kay! Kay! Raha sanatria tsy tafavoaka velona izany dia efa izay ny lahatra. Tahio aho Tompo ô! Tsy hangataka zavatra betsaka aminao aho fa arovy fotsiny aho amin'ity alina iray ity. Amen. Aiza moa ny fanalahidy ilay varavarambe fivoahana? Tsy nofinofy ity fa tena mandeha e! Milay be ny lalao miaraka amin'ny Bet 261 sy Orange Money. Vaovao be miaraka amin'ny Orange Money irery ihany. Efa azonao atao ny lalao Quinté 261 na ao amin'ny 1544 Days na ao amin'ny appli. Tsy izay ihany fa rehefa mahazo ny ticket, tonga dia miditra avy hatrany ao amin'ny compte Orange Money anao ny vola. Tsindrio ary ny 444 dièse, 315 dièse ary safidio ny lalao tianao atao na miditra fotsiny ao amin'ny appli. Dia sambatra ery e! Orange eo anilanao. Sahala amiko ary niova be ianao an! Fa nga tany andafy? Metimety ery! Salama e! Tsy tany fa eto foana ka! Fa milamina ny saiko fa efa miasa daholo ny zanako. Tsara kosa izany! Fa mahita fetra kosa izany nareo? Nianatra tao amin'ny Smatec ny zanako dia tafavoaka soamantsara. Miasa izy izao dia milamina izy reniny e! Izao hitanao izao. Tsy haiko mihitsy izany Smatec izany. Ty misy adiresin-zareo. Misy formation sage femme, infirmière, gestion, BTP, diplomatie et communication, agronomie, droit, formation enseignante. Dia manana equivalence amin'ny fanjakana ny diplôme an'zareo. Dia raha haka master na doctorat dia diplôme avy any andafy. Mandehana ao misy matetika fa nahasoa anay tao ary mahasoa ny zanakao ihany koa. Ty aloha numéro 032 96 069 43, 200 mètres ampitan'ny vavahadin'ny Esca Antamina misy Matec Tana, 200 mètres andamosin'ny Tsaralaza Tsaramandroso misy Matec Boeny, ary 300 mètres akaikin'ny Lycée Jacques misy Matec Toamasina. Io jerena, ao mianatra fa tsara ao sady milamina ny avenir anao sy ny zanakao. Ohatry. Fa nankaiza? Toa tsy matory eto anilako eto. Malina! Malina! Lasa any amin'ny WC ve? Nefa ny fandriana azy tia mamanala be. Sahalan'ny hoe efa ela izy no niala teto am-paravarana teto. Malina! Malina! Ah! Ndraso mihitsy jereko any. Sao ny silifa tao amin'ny WC ao dia tsy nisy nahita. Ato ve ndry e? Voay aky rato ndry e! Tena tsy misy mamaly. Ry, ahoana koa ity varavarambe mibanabana be ity? Iza nanokatra an'ity? Aza hitako re ry razako. Dia sanatria ve ka lasa nandositra any anaty ala indray iny kala kely saina iny? Ha! Tena nalain-kala ratsy iny tato anaty paosy palitaoko tato koa ny fanalahidin'ny varavarambe. Tsia! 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 Aleo hanaovana ampardresy dia tadavina any anaty ala any iny. Avy izao amin'ny ora maraina. Tsy lasa lavitra amin'ny ranjo maratra iny rangahy. Ny atahorako aza ho rambosan'ny bibidia any an'ala any satria maimbo rà. Atao am-paosy ny poleta sy ny lampe paosy dia lasa ao. F'ianao indray dia tsy maintsy ho tratrako na fatinao aza sisa hoentiko miverina e. Raha tsy azoko sambo-bela ianao dia ny taolanao indray no avadiko bizina ho solon'ny cent millions-ko lasan'ny nenitoanareo. Tena tsy vitako intsony ity. Mitazona ahy ilay ranjoko marary. Manaintaina loatra. Tena torovana. Te haka aina nefa mampatahotra ahy ny iraikaraika aty anaty ala aty. Resy aho. Tena ho faty aho. Oay, inona izany mikofokofoka any anaty lobolobo any izany? Inona izany? Misy biby mitrentrena be ato anaty kirihitra ato. Marina mafy tsy alikadia izany. Sa biby olona? Mama, alika be, biby mena maso sady mitady anay. Allez! Lasa oa! Allez mandeha fa tsy sakafon'lah io fanahy! Couillon! Ramose mahery! Le mandrambavy ty! Hay! Ny vavako! Mendrika anao tsara izay e! Mbola felaka fotsiny aza iny fa tsy tifitra teo amin'ny loha. Mampitebiteby olona amin'ny andro alina fotsiny itony. Saika ho aiza sao ianao io? Saika ho aiza a? Mifona re tompoko, mifona. Tsako tapaka ny dranjony tony marary amin'izay tsy afaka makaiza tsony. Marary, marary hoa, marary. Marikoriko. Dranjoko. Mbola mitady, mbola mitady ve hoa? Tsia, marary loatra. Ka sitrapon'iza anefa e? Sitraponao ihany? Ary miverena teo dia andao hiverina any an-trano. Tsy laozan'itony mitrevaka eo amin'ny tany maloto eo. Sipa ratsy vintana. Hita mihitsy ianao hoe tsy tahin'ny Tompo fa mandamoka daholo ny tetika ataonao. Efa saika tafa ihany ianao saingy nisy namosavy. Nefa efa ery tazana akaiky ery ny lalam-pirenena mitondra anao mankany amin'ny fahafahana. Eny akia ry malala. Lalana 200 metatra teo sisa ny tsy vitanao dia tratranao ny tanjona. Amin'ny manaraka indray ity manandrana raha mbola ho tafavoaka velona izany an! Ese! Hay ve efa akaiky kely eto aho e! Tena ry tazan-dry tokoa ny arabe. Iny izao misy fiara mandalo. Antra ery ry Tompo ô! Fa vintana inona loatra ny vintako no tsy nataonao hita masoko ny sori-dalana mitondra ho any amin'ny fanavotana. Tsy rariny kosa izao ka. Inona no mampitanondrika an'ikala kely ity e? Raha ny ray aman-dery ry kala no manta vary tsy tokony handevo tsotro be a! Eo fa toko sambatra be indray ndry rehefa tonga any an-trano tsika roa an! An? Inona indray izao no mampivandravandra an-dry eo? Inona no karokarohan-dry ao maizimaizina ao? Sa mitady hanao ratsy indray e? Inona iny zavatra eny an-tanan-dry iny? Inona iny hoa? Inona iny? Vovoka ry anona a! Inona ianao dia any ny kankana? Ah! Kay le te bitsoka kay! Tena diram-vovoka masoko. Tsambena e! Mangery firy! Hay! Variana mikoso-maso dia latsaka teny an-tanany ilay poleta. Ahoana no mampiasa an'ity poleta ity? Eh! Eh! Apetrao iny fa hamoa-tsampona eo a! Apetrao a iny basy iny sao handratra eo a! Ahoana re no mampiasa an'ity e? Oay! Zandriko! Andriamanitra ô! Zava-doza! Voatifitry sy maty sandrin-dramose Mahery. Matiko ity raha azoko eto androany. Ah, alatsako amin'ny tany eto ity plaid ity sa sao dia izaho indray no fatin'ity eto ka. Ary aleo mandositra amin'izay. Hisarisarika tongotra ho aiza? Ah! Mivereno tena aty! Aty! Kely sisa. Miverena! Sady misy fiara tamin'iny iny e! Tena tafavoaka ny arabe ity. Sady misy quat-quatre mirimorimo be ny tazako iny. Tifiriko eo amin'ny lohany rangahy io dia aleo faty any ka! Ty koa ny ahabe problema eto. Ary andraso kendreko tsara ve ity alavitra ity amin'izay tafiditra tsara anaty ligne de tir androany. Tsy mahalala mahery angaha? Rehefa tsy ahy ianao dia tsy ho an'iza tsy ho an'iza ry Malina. Izay ny teniko. Isa, roa, telo. Vehivavy mitady zaza na manana olana toy ny trompe bouchée ve ianao? Na ihany koa te hitsabo ny aretina toy ny diabète, tosidra miakatra, olana amin'ny prostate, impuissant, sy ny maro hafa. Vonona hanampy anao ny Bio Bella Mada. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Zazabodo, l'exode. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Ditra. Nirina. Ralala. Olon-dravaka. Zoma Nirina. Mponina. Christophe Rabearimanana. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa miharo fy. Mbola hitohy.